Fitomby folo isanjato ny roapolona eto Madagasikara ankehitriny no misitraka ny herinaratra. Nametraka tanjona ny fitondram-panjakana mpiakatra 50 isanjato io io amin'ny taona 2024. Tokony tsy hananosaritra ny hanatratra io tanjona io indrindra ho an'ny tontolo ambanivohitra. Ho an'ny roapolona any vohitra any Vakinakaratra dia efa manomboka migoka izany izy ireo amin'ny alalan'ny tetikasa Aidelek sy Tozy Green. Arakaraka faktira, arakaraka lany zany no vola aloha. Zany hoe izy tsy mbola tsy mahazaka zavatra matanjaka ohatra zany masinin-kazo na sodira fa mbola jiro atrano sy zava-maneno majinijinika tratrany. Ny 7 Martsa 2024 no nanomboka niodina ity tompam-pamokarana angovo avy amin'ny herin'ny masoandro na ny centrale agro-photovoltaïque ao Tsaratanàna ao amin'ny commune ambanivohitra Finankarena Antsirabe faharoa ity. Ny Sonefarmine Madagasikara dia mamokatra herinaratra ho an'ny jirama izay jirama no mizara mitsinjara ny herinaratra azo avy aty amin'ny Sonefarmine any amin'ny tokantrano tsirairay avy ho an'ny mponina misy eto Antsirabe dia raha omena ny statistika dia mamokatra eo amin'ny 4,5 MWh hatramin'ny 5 MWh par mois zay dia izay filana zay dia mamatsy sy ny filan'ny apahatelo mponina eto Antsirabe. Mbola malalaka ny seha-pamokarana herinaratra eto amintsika. Manana harena voajanahary toy ny rano, ny rivotra, ny masoandro, ny firenena, saingy mbola ambany ny tahan'ny fitrandrahana azy ireo. Ho an'ny angovo avy amin'ny rano manokana izao dia 7000 MW no tokony angovo azo ahodina amin'ny alalan'ny rano. Saingy ny 2 isanjato amin'izany ihany no voatrandraka amin'izao fotoana izao. Misy endrika ihany nefa satria tsy hoe misy hydroélectricité dia zany na ny thermique. Zay le mix énergétique tsy possible mihitsy satria amin'ilay fivoavan'ny toetrandro zao dia efa manomboka miritra le renirano rehetrarehetra. Tokony mixena akambana daholo izy satria ny ray raha maty amin'ny fotoana tsisy masoandro ohatra fa maizina be no midory tanety ohatra mba mandeha ny hydroélectricité. Rehefa tonga ny maimai-tany tsisy hydro thermique indray mba mandeha fahaizana zany mba équilibrena tsara le zavatra ho vokarina zany. Misy risque daholo fa tsy maintsy atao satria izay le ilatsika hoe mba azahoana jiro mora. Raha hydroélectricité hatrany amin'ny 2000 2500 dollars ny kilowatt installé. 1 kilowatt zany dia efa mandana an'izay. Solaire anao sapy aller jusqu'à 3000 na ohatran'izay arakaraka le technologie. Nefa ny thermique anao 800 dollars dia mahavita sady vetivety dia ny tiako resahana hoe raha anao énergie renouvelable teny ilaino ary prioritaire fa zany ko milaza hoe moramora mametraka an'izay fa lafo. Olona ireo foibe famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny gazole na ny solika mavesatra na ny foilo loratra no manana tombon-dahany na dia sady mandoto tontolo iainana azy izy ireo no mandany vola be. Tombola lavitra ny transition énergétique efa nodradradradraina hatramin'ny 2024. Mandalo fotoatsarotra ny sehatra ny famatsiana herinaratra eto Madagasikara. Misedra olana maro ny orinasa jiro sy rano malagasy na ny Jirama. Boka trosa amantaonany maro ity orinasam-panjakana ity. Vireo rouge hoy ny ministry ny angovo Ramarsona Andry. Fourniture-na carburant trosa zay fourniture-na intianarany énergie trosa hafa zay fourniture-na matériel satria misy dépannage trosa dia miteny aminareo fa be trosa be Jirama amin'izao fotoana zao dia normal raha be trosa be Jirama no ny antony anankiroa. Antony iray voalohany zany resantsika teo iny hoe raha mbola mivarotra perte foana ianao dia tsy tafavoaka eo donc mila miova tanteraka mihitsy ny business model anao. Fa ny antony anankiray faharoa koa zay tsy azo tsintsoniavina fa ny management. Zany hoe tsy hoe le management tsy le management mampatonga an'le trosa fa le management mahabetsaka an'le trosa. Momba io tsy fetezany resaka management eo anivon'ny Jirama io dia efa nisy tompon'andraikitra ambony na hiditra ponja taoriany fiakaran'ny raharaha teny anivon'ny pôle anti-corruption na ny PAC ny volana Desambra 2024 lasa teo. Isan'ireo voasazy efa tao naponja ny tale général teo aloha Désiré Racity sy ny tale général lefitra misahana ny raharaha anatiny Albert Veljon Marie.
kolikoly avolenta teo amin'ny jirama sy ireo orinasa tsy miankina maro indrindra fa ny fanomezana tombon-dahany orinasa iray na favoritisme no vesatra nanamelohana ireo efatra mianadahy. Na izany aza nefa dia mbola mitohy hatrany io olan'ny resaka management io eo amin'ivon'ny jirama. Raha ny resaka trosa indray dia fantatra fa mahery ny 707 miliara ariary ny trosan'ny jirama amin'ireo orinasa tsy miankina mpiara-miasa aminy araka ny tatitra nivoaka ny taona 2024. Tsapanay fa be da be ny contrat nefa le zavatra tsy miasa akory, zany hoe nanaterana entreprise X anankiray groupe électrogène ao amina centrale anankiray dia le groupe tsy miasa tsy mihetsika akory dia nefa andoavam-bola isam-bolana tsy azo ekena hoe andoavana facture reny zavatra reny. Hatramin'ny volana Desambra 2024 dia mahery ny 30 ireo orinasa tsy miankina mivarotra angovo amin'ny fanjakana malagasy raha ny tatitra hita eo amin'ny pejin'ny Office de Régulation de l'Électricité na ny ORE. Niteraka olana hatrany ireo fifanarahana ambara fa tsy mifandanja na contrat léonin teo amin'ireo mpitantana ny jirama sy ireo orinasa tsy miankina. Izany aza nefa tsy natsahatra izany fifanarahana izany. Ohatra, manao contrat d'achat d'énergie pour 40 mégawatts. Dia nefana efa installé reo misy groupe électrogène 40 mégawatts fa rehefa asianao veloma le izy zara fa 20 mégawatts no velona, zara fa 15 mégawatts no velona. Nefa contrat anao calculé en fonction le 40 mégawatts. Dia zay tsy ekena zany no ravana le contrat teo aloha no corrigena tanteraka tamin'ny taona 2024 tapatapaka ny taona 2024 zany vao tena tanteraka le izy nanomboka tamin'ny taona 2024 no fampiresahana tamin'ireo ady satria vola be an'olona zany no katsahanao tsy tadidiko nahazahoantsika amina miliara maromaro mihitsy ny 298 miliara ngamany izy zay raha tsy diso ahako. Isan'io fifanarahana mahabe resaka io ity an'ny orinasa énergie électrique na ny ENELEC ity. Fifanarahana ho famatsiana ny Tomasina izay vita sy ny voalohany ny 12 febroary 2024 ary nasimpanovana matetika nandritra ireo fitondrana ny fandimby. Isan'izany ny fanovana natao ny voalohan'ny volana oktobra 2024 nandritra ny fitantana ny tali général ny jirama Olivier Jaumiary. Nitondra fanovana farany ny 17 jona 2024 ny tali général Vonjy Andriamanga. Ity fanovana farany ity dia namaritra fa hatramin'ny 1 Desambra 2024 no anan-kery ny fifanarahana eo amin'ny jirama sy ny ENELEC. Izany hoe 20 taona be izao. 32 mégawatt no voasoratra mazava tsara fa angovo tokony vokariny ity foiben'ny ENELEC ao Tomasina ity amin'ny alalan'ny centrale thermique. Ny volana aogosta 2024 kosa no nanomboka ny asa ny centrale solaire izay mamokatra 2 mégawatt. Voarakitra mazava tsara anatin'io fifanarahana io ihany koa ny vidin'ny kilowattheure. 19 cents amin'ny vidin'ny kilowattheure araka ny fanovana farany ny taona 2024 raha 24 cents izany tany aloha. Raha ataony kajy 39 ariary ny cent iray, 741 ariary ny kilowattheure. 23 712 000 ariary isanandro no ividianan'ny jirama ireo 32 000 kilowatts amin'ny ENELEC. 19 mégawatt ihany anefa novokariny orinasa ao anatin'ny vondrona Filatex io raha ny fanazavana azo. Na izany aza, tsy maintsy naloha ireo 32 mégawatt izay nitarika ny trosa amin'ny savovona ho an'ny jirama. Ny angom-baovao teo anivon'ny ENELEC no nahalalana fa tsy nifanefahan'ny jirama ny volan'izy ireo ka nampisavovona ny trosan'ny ENELEC amin'ny jirama no nampienan'ny ENELEC ny herinaratra omeny ny jirama. Misy ny sazy miatra ho an'ny ENELEC na ho an'ny jirama raha tsy mahefa ny fanarahana izy ireo. Isan'ireo mpiara-miasa amin'ny jirama ihany koa ny vondrona aksianina. Ankoatr'ireo tetikasa famatsiana angovo maro an'ny aksianina dia mamaty solika ny jirama ny aksianina amin'ny alalan'ny Jovena. Mbola ady tsy vita ihany koa ity famatsiana solika ity satria dia mbola trosaamisavovona ihany koa an'ny orinasa mpanjakana. Trosa izay nahavoatery ny Jovena hampiato ny famatsiana solika ny jirama. Namoaka réquisition ny fanjakana izay nandidi ny Jovena hamaty solika ny jirama. 18 000 na 7 saray alina metre cube no solika takiany jirama tsy maintsy vatsiany Jovena tanatin'io réquisition io. Io 18 000 metre cube io anefa no vokatra solika jifaina Antananarivo ao anatin'ny iray volana. Ny toro-teny anivon'ny flankevi-mpanjakana ny Jovena saingy tsy nahazo rariny. Tsara ny mampafantatra fa 50 tapitrisa $isa-taona ny teti-bola tokany jirama ividianana solika no dinana ireo centrale thermique.
ny 800 ry fandanin-jirama dia lasa any amin'ny centrale thermique avokoa. Be ireo nahazo tombony tamin'ireo fifanarahana manomboka any amin'ny fanomezana ny tsenam-barotra. Mody ambara fa sokafana amin'ny raisampirenena ny tolo-barotra saingy efa fantatra meloha ireo azo izany. Manerana amin'ny Madagasikara dia fantatsika fa betsaka ny herinaratra mandeha amina groupe amina solika zany. Kanefa nefa voalazako teo iny reny groupe reny dia manana tompony dia ilay tompony mampanofa ny izy amin'ny fanjakana. Dia jerevana reny misy ny facturan'olona sasany satria misy amin'izareo madio manao asa tsara normal, dia misy amin'izareo tsy manao zavatra madio fa feno osika sy laigna sy fanotokondona ny mbola mpanjakana fa misy fifandraisana amin'ny fanjakana. Dia misy fifandraisana amin'ny ministre zany, misy fifandraisana amin'ny olona ambony ministre. Fantatra ohatra fa misy ireo tompon'orinasa miantsehatra eo amin'ny sehatra ny herinaratra ireo no nanohana candidat ho filoham-pirenena tamin'ny 2014. Asanganana tena tombotsoa manokana avy eo. Eo ihany koa ny tombony azo amin'ny fanomezana ny tsena ny famatsiana solika, ny apahambola raisina rehefa manery antony faktura ary ny apahambola azo rehefa mivoaka ny vola. Endrika kolikoly daholo izany. Amina miliara darayara isam-bolana ny vola miditra amin'ny kitapom-bolany antoko politika nareo mandritry ny taona anankiray. Dia fareo raha voahatra momba misy indray andro any fanadiadina momba mifananany zareo avaizy ty avaizy aza tadidina alohan'ny zareo tondra tamin'ny fitondrana tsy nanana. Une fois zareo tonga amin'ny fitondrana milliardaire. Ankoatr'izay dia misy ihany koa ny fanomezana tombon-dany manokana ny mpiasa sasany eo anivon'ny jirama sy ny kolikoly amin'ny resaka fanomezana fankasitrahana. Ny paritaka tamin'ny tambazotra sosialy ny vola miaopapana zaraina tamin'ireo tombon-dandraikitra ambony eo anivon'ny jirama. 2 miliara ariary mahery izany fankasitrahana arabola izany, ka isan'ny goka izany ny tale jeneralin'ny jirama teo aloha Vonjy Andriamanga izay nahazo 80 tapitrisa ariary, ary ny tale jeneraly misolo-toerana amin'izao fotoana izao Rivoerlala Danielina izay voalaza fa nahazo 70 tapitrisa ariary. Ny karamana ny prime dia inoko fa tsy ambaratelo. Ary reny donné reny dia amina donné ana-karama zany dia tsy tokony hivoakan'ny orinasa mihitsy zany. Ny faharoa azo teneniko dia ohatra ny amin'ny orinasa-panjakana rehetra ary ohatra ny nazavaiko teo zany dia misy ny prime eo anivony orinasанtsika jirama. Ny anapiko azy fotsiny dia tsy tableau nivoaka avy aty amin'ny orinasa jirama zany hitatsika reny fa azo atao hoe tableau reconstitué. Anjarantsika zany makavaka hoe inona ny antony raha ny fahitanay azy manokana aloha anivon'ny orinasанtsika jirama dia fanakorotanana reny zavatra nitrangy reny. Zavatra efa afaka ambarako eto hoe tsy ny volam-bahoaka no entina zany anaovana an'izay. Tsika ne miara-miasa amin'ny partenaires techniques et financiers maromaro. Misy ny business plan zay resahana miaraka amin'izy ireo zany, ary koa tsy automatika hoe ho azo zany fa rehefa hita hoe mandroso ny asa ary miasa mafy ny mpiara-miasa rehetra dia hitako hoe azo atao no mieritreritra hoe misy zany ny tombontsoa tsy ny olombitsy fa makany amin'ny mpiara-miasa jirama. Na be resaka ihany koa ny fividianana fiara lafo vidy ho an'ireo mpitondra ambony eo anivon'ity orinasa ity. Ny mpiara-miasa rehefa directeur zany anivon'ny orinasa jirama dia manana droit amina véhicule de fonction. Raha ny enti-manan'ny orinasa jirama ihany ny entina hamatsy an'izay véhicule de fonction zay
dia tsy ho vita io. Dia nisy zany système zay nijerena hoe ok ary ahoana ny ahafahana d'un côté zany mameno ny flotte zay tsy ampy, de l'autre côté midoter ny véhicule de fonction satria ao anatin'ny contrat ny directeur zany zay véhicule de fonction zay. Nisy ny calcul économique zay natao momban'io ary 100 millions isaky ny véhicule, 100 millions isaky ny véhicule ny économie zay ataon'ny orinasa Jirama zany rehefa miditra amin'izay système na véhicule de fonction zay zany les directeurs, satria mandritra ny taona maro zany dia iny véhicule de fonction an'iny ny netin'ny directeur zany dia tsisy ny renouvellement, zay ny calcul natao zany véhicule tsy ho ampanina ihany koa satria mbola isy ny réparation, misy ny entretien, ny assurance sy ny sisa zany zay efa anatin'izay cadre zay. Kolikoly sy favoritisme no andraisan'ireo mpiasan'ny Jirama fanomezana prime exceptionnel sy fividianana fiara ho an'ny mpitantana ao ambonin'ny Jirama io, satria ireo tena miasa, ireo teknisianina tena mitsemboka, miaritra ny mafy tsy mahazo na sombitsombiny amin'izany fankasitrahana izany akory. Isan'ny tetika nanapotehana ny orinasa Jirama izany. Nandray an'ity fitantanana ity Vonjimaiky mazava ho azy zany fa nisy ny fitantanana teo aloha ary tsy afaka maly eo amin'ny toeran'ny fitantanana teo aloha zany ny fanapa-kevitra ny zavatra zay mety nitranga tamin'ny zay fotoana zay. Ny zavatra afaka teneniko anefa dia ny hoe ny fitantanana ankehitriny na ary ny tenako dia tsy miaro ny tombontsoan'ny olombitsy fa mametraka tsara ny atsotsika hoe méritocratie, zany hoe rehefa miasa mafy zany ianao rehefa miasa aingana araky ny baiko sy ny taridalana zany omeny fitondram-panjakana dia ka misy ny tombontsoa, misy ny fanatsarana ny orinasa eo anivon'ny fanarenana ny orinasa, misy vokatra hita maso ary misy vokana aty amin'ny mpanjifa zany dia zay le atsoka hoe méritocratie misy zany tombontsoa iombonana dia mendrika ny izarana zany tombontsoa iombonana zany ny fitantanana zany hatrany amin'ny mpiara-miasa tsirairay avy fa tsy amin'ny olombitsy irery ihany. Nanampitrotraka ny fanapotehana ity orinasa-mpanjakana ity ny fanomezana tombon-dany ireo orinasa ny sehatra tsy miankina. Zany tsy mbola Jirama hoe fahita zany fa ny fahitana fa tsy fahita. Tanto zany na manao révision na moteur io complet matériel ny Jirama. Ma métrolo normal zany tena ina appareil tonga dia vita tena zany tena manara-penitra tamin'izany fotoana zany. Zao no mbola manao intervention mbola sy miverina mbola sy nomemena fa matin'ny koa ny groupe namboarinao satria exprès technicien koa ny mamon'olo karamena mamon'olo madivon'olo 100 mégawatt ny décalé iny ary mahatonga an'ireny centrale maro be hydraulique izay potentiel antsika maro be tsy amboary any fanjakana iny Jirama ny fanjakana tsy hoe mbola hividy exprès mila ilay privé satria nisy raha miasa amin'ny privé gazoil la Jirama ny manome gazoil sy andiany sy zavatra rahantsika mila 2 sy 4 arivo tsy hita izay tena vahaolana maharitra amin'ny famatsiana herinaratra. Mbola latsaky ny 20 isanjato ireo manana jiro ao an-tokantrano. Saika lasa ny orinasa tsy miankina avokoa ireo andraikitra tokony sahan'ny Jirama toy ny fametahana ny andrin-jiro, ny fakana ny relevé izay voaterina ato noho ny tsy fandoavana ny volan'ny orinasa tsy miankina. Ny mpanjifa indray no voatery manao izay relevé izay ka raha tsy mahavita manatitra izany eo anivon'ny foiben'ny Jirama dia faktura tombana no alefan'ny Jirama, faktura izay midangana izay tsy izy. Tsy zarizary ihany koa ny kalitaon'ny tolotra omen'ny Jirama. Zay zao tsy mitambatra jiro aman'olona, tsisy locolocateur zany hoe indépendant zay dia zany efa miala maraina mody ariva, zany hoe tsisy jiro ampiasaiko mihitsy aho, tsisy zavatra ataoko mihitsy aho, dia rehefa tonga ny facture dia tena mibangana le izy, tena tsy haiko hoe ohatrany ahoana fanazavako azy fa
azoko raha ataoko hoe 4 fois an'le facturena isam-bolana zany no fiakaran'le izy tena miakatra be le izy tsy rariny le izy amiko za manokana aloha tena tsy rariny le izy tena tsy rariny le izy tsy haiko hoe azony jirama jerena ve momba an'izay hoe tokony mba ampidinina le izy satria vahoaka madinika amin'izao tena mbola azo lazaina hoe tena sahirana surtout après le covid-19 dia mbola miaina ao anatin'izay le olona dia tena sahirana hitanareo tsara hoe le tsena zany miankina amin'ny courant dia efa tapaka ijiro zany a dia mientana mihitsy voalohany indrindra aloha tonga dia simba satria misy andreo charcuterie yaourt fromage tonga dia malemy daholo dia ny anankiray koa misy balance zao io mandeha courant dia raha ohatra ka hoe tapaka ny jiro dia tsy afaka mandandra entana ianao ohatra andrasana izay tena vahaolana ahafahan'ny jirama miaran-doha autonomisation ny jirama sy fanasongadinana ny fahaiza-manao ny malagasy no vahaolana ho ny teknisiana maro eo anivon'ny jirama privatisation kosa no aingana ho ny mpanao politika isiny ny fifaninanana vahaolana fantatry zareo fa maninona le vahaolana tena izy tsy ampiasaina eo zany nataoko hoe criminel amiko zavatra ohatran'izany satria tsy ampiasaina ny vahaolana tena izy misy olona ny maty noho ny jirama mbola ho sarotra nefa ny ampaleotena ny jirama miankin-do tanteraka amin'ireo orinasa tsy miankina mantsy ny jirama vokatry ny olana arabola ny sherity zao no nanolotra ho fanomezana ity centrale tamatavy 4 ity ny Henri Fraise kosa no miantoka tanteraka ny groupe sy ny fampandehanana ny asa rehetra ao amin'ity centrale jirama ho full point ity ny tena ilaintsika dia herinaratra avy amin'ny barrage hydroélectrique ary tamin'ny fotoan'androny tamin'izany république faharoa dia nanao ny barrage andekaleka io mandraka reny sy ny sisa dia reny ahafahantsika manantena fa ny herinaratra vidintsika zany dia mirary dia mirary ary zaka amin'ny vahoaka malagasy kanefa ny azakazaka zareo nanao an'ireto groupe électrogène reto satria anaovana business miandratra vahaolana aingana isitrahany herinaratra amin'ny vidiny mirary ny vahoaka malagasy anisan'ny vahaolana tokony apetraka aingana ny fanafoanana ireo endrika kolikoly rehetra misy eo anivon'ny osehatra io sy ny fialana amin'ny fampiasana ny loharanon'angovo tsy maharitra izay miaro ny tombotsoan'olombitsy filazatseny am-pototsony efa mila fahazavana ny mpianatra vavaka anao fianarany ary mila fahazavana ny mpiasa vavaka anao ny asany ary tsy afaka mandroso mihitsy tsika raha tsy mirehitra am-poto ary tsy afaka mandroso mariny tsika raha tsy mirehitra am-poto ary tsy lama mihitsy ny tany efa hoe tsy milamy zany manontany raha tsy mirehitra am-poto fianana koa tsy lama